Izany hoe raha fantatrao mialoha fa zanakao naly dia efa izy ny nataonao sorona. Aza miteny foana sorona ahoana koa. Sao teneniko anao James, za reberebenao amin'izany. Mbola be dia be ny asa tokony ataoko sy ny zavatra sahaniko ato. Zay indray volana. Mila miresaka mazava tsara aminy mihitsy aloha ianao. Tsy mampaninana mihitsy a, miantoka hotely ifampiresahanareo. Milamina tsara mihitsy ny resaka rehetrarehetra zay vao mialo nareo. Fona bosa, fona maro me, fona hoa. Tsy vaniny, mpamon'olona. Efa voapolofo koa zao fa ianao no namono ny raiko ray nady. Meti nyatana weti timisi valini nacara nakurati vitana tieti senofafina nutinzaina zama yeren fiaina na sumain sejaina fa mila mayere mila mchakiana Azu ya lana fa mila mzur mila miartiana zama yerin fiaina na smain sejaina fa Santa. Tsy hitako tsony lay sa fiainako. Inona ary ty kivikivy ty e? Zanakambana antenany iny tsy azo. Zay misako iny lasa. Fa nga kosa moa tsy efa fantatsika mialoha ny fandehanany. Elako efa fantatra anay zany.
Fitaovana ilay sy nalana amin'ny James e. Aza toa dia mandefa fisaina ratsy ohatr'izany aloha mba manana finoana. Tsy amilay manso ny toerana dia izany ny vavalala. Tsy adala mpitsabo ry tsanta. Efa nianatra momba an'izy matoa manao an'io. Fa ny saindry fotsiny mba mila lamina. Sady izy ve ilay sady teza tsony amin'izany. Tsy teza hoana ary. Saindry mikorotana loatra. Ary sao dia tsy lasa akory ilay sy James a? Raha misy ny olona tena akaiky an'i James dia hivolana. Izany mahatonga anahy tonga dia tsy nisalasala mihitsy vao niteny izy hoe lasy James. Izy izany? Mpiasan'ny zareo efa ela tao izany. Dia ahoana koa ny hoe mahalala momba ny James? Ka izy ireny no fanerasera be aminy. Mahija. Tenenao ana ny marina. Izy izany. Tena marina sy pantalo izy. Zay ary ilay efa nahiko. Efa hoe taloha. Izany ndray zao dia atao akarary an-doha eo. Aza mandainga lahy. Izany ve izao tsy efa vady mihitsy. Fandriva zazakely. Fa hoe tsisy an'izany. Sady mety mody nandaminany saiko fotsiny izany fa tsy lasa akory izy. Sady tsisy an'izany. Aza rehefa amin'izany ho an'ny saina aloha. Fantaro tsara nge izany olona izany. Dia maninona? Tsy maintsy miaraka amin'ny lamakany ary efa miakatra any lahy. Ho aiza? Tady ny James efa hoe efa lasy izy. Tsy mino an'izany aho e. Miaraka amin'ny lahy fotsiny ny fantatro dia izay. Tsisy mandeha izany eo. Mijanona eto foana ndry. Indana azo anara ohatra misy zavatra mahazo ndray koa Antananarivo any. James! Fantatro mihitsy sy efa tsy mba anadino ahy mihitsy. Sotra betsaka ary tsy marina. Ahoana moa ny fomba anadinoko anao e? Olona amin'ny fofony haiko. Aza tao an'izany morsea. Efa trany mboaka mihitsy anesena niraisiko mihitsy ohatrany zanako natelo. Dia niraisina ohatran'ny zanaka dia nitiavina ho atao takalon'ny arenanao. Ary ajanony ihany koa izany sese izany fa na mihaino azy ary raha makarary sofina. Vao maika miariary tsara mihitsy izao ny fihetsarambelatsianao. Ohatran'izay ianao ialahy ny fiantsonao ako izao mody se. Atao an'izany morsea. Raha mbola misy koa ny soa nataoko tamin'izay dia mba mamelany eloko e. Ny amin'izany aloha mbola haka matatra. Sady tsy izany mihitsy koa ny antondihako aty. Fa ahoana? Aiza ilay vehivavy nampiasainao anahitra amin'izay lazainao fareniko? Aoka moa izany tsy hoany. Sasa zavatra efa lasa izany. Lasa fa namela ratra tato am-poko e. Fa ataony se inona nefa izy?
ataonao inona zay ilaivako azy teneno anahy fotsiny hoe aiza izy dia izy raha misy ny eloka nataony dia tsy manina fa alao zakaiko e alao zakaiko rysia fa vadikelinareo koa ve zany no arorovanao ohatr'izao dia isan'izany kosa izy mba nataoko irakiraka tamin'ireny zavatra ireny dia miomana fa mbola hifatratra aminao daholo koa zany ny fahatezerako fa ahoany olona mbola tsy fantatra sekory ve dia anana sy alahelo sady ohatr'izany mbola tsy hitako sady tsy fantatro fa vitana ny lalao amin'ny fihetsem-poko zany dia efa ampiakahalako azy moka morse marina satria efa hitany sy mba mibabo ny eloka nataoko avy azao e ka izy koa raha ngaty mila mizaka ny nataony a everinao fa moramora ny famahanana lainga nataony anahatra amin'izay fahafahana ny lainga ahoana koa nareo dia mbola zany ray ny anontanianao nefa ianao no naniraka azy a ka ny fahafantarako azy hatramin'izay anie dia ohatra ny mifampilaza alahelo fotsiny nareo e moa zany izy tsisy rarainao azy a tsy mahagaga mihitsy olona tsisy fohatranao zao koa moa veka somba mafy loatra kosa zany tiany ze zany e tsy mafy noho ny lainga nataony ny vadikelinao anahitra amin'izay tamin'ny efibe sy ny mailina zany eraberanga za matsory amiko ny marina kinona mitsoroko miseho e teneno anahy aiza misy anazy ka efa hoe tsisy idirany amin'izany fa olona ny karamaiky fotsiny any izy rehefa olona amiray petsapetsa amin'ny olona meloka ohatranao zao a meloka koa ny dikan'izany
fa ho ataony seininy hotoriana. Tsy hidiranao zany e. Aferako zany fa tsy aferanao. Tsisy idirako. Ay, aferany lahy. Tsisy avaloko an'izany koa. Oy, tanao kely ary zany e. Hitany lahy tsara. Hitany seho koa zany. Matra mandreraka anao rangaty a. Ay, miada ty apontsany atsika. Tsisy raraiko an'izany aty Gardo. Tena ampisantoka za tonga lahy. Tena ampisanay atonga olo ty lahy. Ny atao mihitsy raha mapetsika dia vola e. Lasa lahy voaka fa manakorotana fotsiny. Lasa lahy mivoaka fa manakorotana fotsiny. Dia dia miantso anao ary ianao io nge nataoko fahefalasy e. Tonga anao velomandry fotsiny a. Za zao tena mieritreritra mihitsy eto hoe efa lasany andafy ngamba n'izay James. Tena tokony. Fa be dia be koa ilay taratasy karakaraina dia izay no nataraiky. Zany dia maharitra firiana zany nareo ny any. Miankina amin'izay zava-misy any anyko. Fa reny marina moa ka izany reny aretina ohatr'ireny mandany volana maromaro mihitsy vao mety ho sitrany e. Fa tsy atao olana izany e. Tsy asalama aloha tsy maintsy atao ambony. Marina aloha zany ianao zany e. Ny fahasalamana no tokony ho tsonjovana. Fa tonga teo marina kay Marija nitady anao. Marija? Oviana? Vao tsy ela akory izay. Sady ohatrany hoe ilainy maika be mihitsy ange hono ianao e. Izy ary tonga dia kepoka be ny teneniko hoe James efa lasany andafy. Dia tsy niteny izy hoe inona ny antony ilainy ana maika? Tsy nanazava ninina mihitsy ny izy. Zany. Fa mety hoe inona zany ny tadavany anao raha nieritreritra? Tena mety teraka angamba tsanta. Tsanta? Ie. Le anabaviny Marija iny e. Tsanta le olona niaraka tamiko. Dia be voky izy. Dia za rehefa mivoady tamin'ny mihitsy hoe tsy maintsy atao mariazinay. Fa nisan'ny tiranga marary ity dia tsy maintsy nahembotra aloha. Ay ve ka nisy an'izany koa e. Efa milamina daholo rehetrarehetra tsy zavatra tokony hidiany intsony. Sy efa milamina daholo reto miseramanana fa dia miandry ny deparantsika sisa. Tsara izany. Allô? Izy indrindra tompoko ka. Ay. Manaiky aloha ny hariva? Saotra tompoko. Tena tsy maintsy manaiky aloha ny hariva mo? Zany ve? Ie. Tena ohatrany tsy milamina jamy mihitsy aky ny saiko.
dia inona izany efa nieritreretinao hoe ho atao? Tsy maintsy andeha hitsorika kely any aho aloha. Fa akaiky ihany nefa misy andry zareo. Tsy akaiko aloha e. Sady tsy lavitra koa. Lavitra akaiko izany. Raha azoko tsara nge zany ianao mety tafaverina ray andro ihany raha hoany. Izay indrindra izao no miolanako. Fa ahoana? Izay efa niteny tamin'ny ramanana hoe mody androany. Dia raha hoany nefa dia taraiky ihany tsy fantatra. Ay ve. Lasaka misy miandro koa ty. Mosinjetsa. Allô? Allô James? Ay sy io. Mbola miresaka kely amin'olona fa ahoana? Efa niantso andray se teo tompona ndraikitra fa tsy maintsy mandeha androany hariva hono tsika. Zany ve? Fa misy olana angahy? Tsisy ka, tsisy. Ay. Zay zany fa dia efa miandry ny siato zay Zay. Zay ary. Okay. Dia ianao zany andeha inona ny andeha hoany? Tena zay ara hono andeha hariva ndraiko. Tsy azoko koa izany. Tena raha izaho aloha ianao James dia mandeha mijery ny dadanao. Zaho koa nieritreritra izay ihany. Satria manko hitanao mampatonga ana miteny an'izany. Nen'ny dadanao sady vonjy aina ny fahasalamany. Dia nefa ny neny anankiray izany fahasoavana izany inge afaka miandry anao eo foana e. Zaho marina e? Ie. Tena misaotra betsaka kia. Tsisy isaoranao anazy fa zavatra kely. Misaotra manoro-hevitra foana e. Fa izao tsy maintsy aloha za andeha aloha fa raha ohatra tonga eo maritra dia afaro anazy ho vaovao. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy tonga ko any aminy izany. Tena aly koa mpitaony aminaly ny fialatsiniko sy ny velomako. Fa ny mialatsiny hoe ny fotoana hoe mahatonga anazy tsy afaka mijanona era. Andrasy fa teneniko izany. Dia mirary soa anao dia mahavita soa an'izay zavatra rehetrarehetra tao any. Misaotra betsaka kia. Zay ary. Zay. Reraky ny asa ve ilay zanako e? Nga hita e. Fa tsy hita ny oatra mampalahelo ve volana? Fa mampalahelo ahoana? Tena tsy tsapany ny marina sady tsy fantatry ny no tena fiainan'izy ny taloka. Ny fantatro fotsiny hoe fampiasa ela tato amin'ny hôtel izy. Saingy tsy ohatra mpiasa rehetra. Ananan'ira tsara zaka vola ny ray aman-dreniny. Dia nanefa n'izay vola izay tena antony asany tato. Dia tsy nandray karaha misy izany ny asa tato? Tsy nandray. Ary tsy vitan'izany fa efa taona maro izy ny asa tato mba handoavana ny vola io fotsiny. Ndry lozakoza. Zay ny antony natonga name fahafahana azy anie tamin'ireny fotoana ireny. Dia iny indray izany nampiverina azy ato ka. Nisarahan'ilay sipany tamin'ny ora farana izy. Efa saika hanambady? Ie. Efa ela zareo niaraka dia nefa zao saraka izao. Dia iny indray izany nampisaraka an'i zareo? Mampalahelo. Nanaparan'i James ny filan-dratsiny. Dia avy eo izany mba tsorony tamin'ilay olo tiany ilay izy dia izy izao nisarahan'ilay bandy izao. Andray. Nefa kosa inge dia tsisy adosoany mihitsy izany na kely ary. Fa raha ny fijeriko azy dia tsy tiana azy kory ilay bandy izany. Matoa namela anazy amin'izany ady sarotra ny lalovana izany.
Atao ahoana moko? Ny olona rehetra samy manana fomba fieritreretany. Fa olona fantatry ny nenany io olona io Iza? Imbalo. Le niasa tao amin'ny Ratsara zaka. Mbalo. Le solo monsieur ndretsa tao amin'ny birao iny. Izy indrindra. Efa ela zany izy volana niaraka, fa volana niasa taty io dia tsy niona mihitsy zareo. Fakadrio mbola tsy salama? Fa manino? Manjonitra be sy olona marary regny. Miasa kely fotsiny ilay sy ny saiko. James indray zao zany. James maraina atoandro ary. Io mangazo aloha. Fa tokony ho hita raha ny asako sainao. Ny fiainandriko. Zareo ny anaty tsy mahavita zavatra mihitsy ndria. Tsy tsapala mihitsy zavatra iainako. Haiko ny ndrio hoe ty any James a. No aviko mihitsy ny lesy ny rava raha ohatra ka tsy takao James e. Ka ny fiainana mba tsy azo atao an'izany. Tsy azo kinikinina ny lafa tany zany fotsiny ho avindre. Mba mila mahaleo tena koa amin'ny lafiny rehetra rehetra. Dia mba manana koa rangambo poa. Mila hoentilany Antananarivo dia izay. Mandanim-potoana fotsiny izany. Rehefa vita izay manahirina anazy avy any aho. Tonga foana iny. Dia raha tsy miverina intsony izy dia ahoana? Dia velao izy hoaniko. Ndry hoe dia niary olona ity andry. Ka mba miala nenina aloha lesy a. Ela koa. Izany zandry santa. Vao maina korotan zavatra indray fandanandry any. Tsy anakorotan'olona nandehanako any. Fa hitadiny marina. Sady izy efa manana fiainana any. Efa niteny koa izy hoe mba endrasy eto aloha. Dia ekeo aloha ilay fandaminana petrana. Sady zary santa tsy miova mihevitra izany intsony aho. Aleo ndry mijanona eo tany aloha. Ndry mbola tsy salama io ka andeha haninona azy.
ohatr'izay. Marina ihany aloha izay resaka izay. Indreo nariny le tiako. Io ara hoafa fokasy. Mba mangina rangahy ianao fa ianao mienina be tao akaiky eto miala rangahy ianao eo fa tsy takako ianao farany. Ore ahany James! Fatako mihitsy sefa tsy mba anadino ahy mihitsy. Sotro betsaka ary tsy manina. Ahoana moa ny fomba anatinoko anao? Olona amin'ny fofony haiko. Aza tao an'izany morsea. Efa trany mboaka mihitsy any asena niraisiko mihitsy ohatrany zanako natelo. Dia niraisina ohatran'ny zanaka dia nitiavina ho atao takalon'ny arenanao. Ary ajanony ihany koa izany sese zany fa na mihaino azy ary makarary sofina. Vao maika miariary tsara mihitsy izao ny fiatsaram-belatsia anao. Ohatran'izay ianao ialany fiantsonao ako izao mody sea. Raha tao an'izany morsea. Raha mbola misy koa ny soa nataoko tamin'izay dia mba mamelany heloko eo. Ny amin'izany aloha mbola haka matatra. Sady tsy izany mihitsy koa ny atandihako aty. Fa ahoana? Aiza ilay vehivavy nampiasainanao anahitra amin'izay lazainao fahareniko? Aoka moa izany tsy ho any. Sasa zavatra efa lasa izany. Lasa fa namela ratra tato apoko e. Fa ataony se inona nefa izy? Ataonao inona izay ilaivako azy? Tenenao anahy fotsiny hoe aiza izy dia izy. Raha misy ny heloka nataony dia tsy manina fa aleo zakaiko e. Aleo zakaiko ohatr'izay. Fa vadikelinareo koa ve izany no arorovana ohatr'izao? Tsy isan'izany kosa e. Izy mba nataoko irakiraka tamin'ireny zavatra ireny. Dia miomana fa mbola hifatratra aminao daholo koa izany ny fahatezerako. Fa ahoana e? Olona mbola tsy fantatra sekoly ve dia anana sy alahelo sady ohatr'izany e? Mbola tsy hitako sady tsy fantatro. Fa vitana ny lalaon'ny fihetseham-poko. Izany dia efa ampiankahalako azy. Moka morsea mbalina. Tsy efa hitany sy mba mipampiny heloka nataoko avy azao e. Ka izy koa rangahy mila mizakany nataony e. Heverinao fa moramora ny famahanana lainga nataony anahitra amin'izay. Fahafanana laingahoana koa nareo. Dia mbola zany indray ny anontanianao nefa ianao no naniraka azy. Ka ny fahafantarako azy hatramin'izay anie dia ohatrany mifampilaza alahelo fotsiny nareo e. Eo moa izany izy tsisy rarainao azy. Tsy mahagaga mihitsy. Olona tsisy fohatranao zao koa moa ve. Somba mahavatra kosa izany tiany misy izany. Tsy mafy noho ny lainga nataony ny vadikelinao anahitra amin'izay tamin'ny efibesan'ny mailina izany. Fa lasa tsy hoe mety mivoaka indray? Fa atsika izao, la tsy efa mivoaka. Efa nianatary amin'ny atsanosatry sy ny atary.
Voaka ny trano ve dia miditra ny trano indray? Zao baina. Rehefa avy eo ianao hoentiko ary amin'ny toerana tena tianao. Fa zao dia ato ny zava-dehibe ho asehoko indray. Ave? Inona ary tsy mivataotao sy tia midira fa. Hafahafa toka. Maninona indray zao? Sady mangingina be. Tsisy entana mihitsy. Fa dia tavindry izy rera dia tavinao hipetraka ato e. Manina moa zany ty raha mpanofaina rehefa tsy hipetrany. Tsy lasa! Ty ara-tena miasa. Diso be zany eritreritra ao zany. Jereo daholo izay tiandridirana idy. Anina zany tena ilaina ty trano ty. Ka ampafaratra ny andelana ny trano ty vitsika reto nakanao aty e. Fa misy ino? Tianao mifantatra? Andrasoko ery vetivety monja. Sokafo dia jereko. Fa ino ty? Taovan'olona. Penina! Dia kako. Ino ty? Penina! Ary le dossier sy le passeport reny ve tsy efa vonona daholo? Efa milama daholo amin'iny. James. James. Nampirimy seza le passeport sy le dossier reny. Mety seza fa dia. Mora iaso tona le indray no karaha iramamy. Andeha tsisy tokony hijanonako atsony. Fa hoaiza ianao? Tranotsika le ty. Tranonao rery ato. Za tsy mbola petsapetsa amin'ny olona tsy vanona ohatranao. Tsy napozinao hoe renarena sy vola be reny meka tato amin'ny voany. Raha fantako zany tsy nakana ny ariary tany aminao ary. Fa saingy vantara loro zany zao. Fa aza matahotra ianao. Dia mba matory zareo ianao ny zavatra ataonao. Bella, inona moa kidira toromasoko amin'izany? Efa taona maro ny nanaovako an'ireny. Fa sao, mbola tsy tratra fa kalma fotsiny. Zany mankely sainanao, dia tsy mampatahotra zany ianao. Inona moa ny tokony atahorako? Tsy mbola namatotra io. Za tsy mahavita ataovy rereo ny ianao. Bella, hoaiza ianao? Amaty kely. Ka tsy terenao e. Hay! Mahatonga ana mbola tsy tratra tamin'io Bella dia zao efa betsaka ny olona saika namatika tamin'io. Fa vao fantako tonga dia ary io tsy hanavady io nizanizy. Efa mampitandrona zay Ka ovononao zany. Bella, vadiko ane ianao e. Efa taona maro nanaovako an'io. Tsy mbola tratra mihitsy
zany akory tsy hoe inona akory fa ny antony nitondrakanao aty dia mpafantatra ny zavatra ataoko sy zavatra rehetra misy ato hoe ary tsy adala akory zaza tekanao anao zavatra tsy tiako a za tsy tenanao hoe andala namon'olona na ohatry zany fa ilazanao an secret ary nataoko aty ka e James fa misy olana nga ina ndraiky malasa saina ny sety tena misy problème mihitsy zay mihitsy malasa saina ana io fa olana inona indray tonga tany amin'ny volana le anadahany ny ankizy tsaky mety teraka angamany ka vaovao tsara ange zany James tena le momba fahasalamana izy mianaka mihitsy any mampieritreritra anay mety hoe mila vonjy izy moto izy tonga mitady ohatra fangatsy nametraka afatra ry zareo tsy nametraka izay mihitsy koa no tsy azoko mino ary sefa tsy zavatra ngeza be zany matoa tsy nametraka afatra izy raha zavatra ohatry zany ve dia tsy manana fomba mihitsy izy resahany amsehany zany Finao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Mila mitraky anao